arantsika miandalana eny ihany moa ny toyan'ny raharaha iny fa dia tafatsangany eo anivon'ny zandarimarim-pirenena ihany keo amin'izao fotoana izao ny antsoina hoe brigade antikidnapping arak'izany anaran'izany dia isahana tanteraka ny resaka fakanan-kery ny ity ratsamangaika ity na izany eto andrenivohitra na ny anivon'ny faritra samihafa iny. Tadipao vaoarindao rahantsika. Nangina tanteraka hatreto ny resaka fakanan-kery ny eto andrenivohitra izay nampitondra faisiny ireo mpandraharaha vahiny. Na eo aza izany dia miasa mangina mikaroka ireo olon-dratsy mpanatanteraka izany ny eo anivon'ny zandarimarim-pirenena. Izay indrindra no nananganana manokana ny brigade antikidnapping izay isahana sy andrindra ny asa rehetra mikasika io resaka fakanan-kerina io. Natsangana izany ity toerana ity ahafahana mandrindra ny asa iadiana amin'ny kidnapping na andrenivohitra na ambanivohitra. Efa anisan'ny vokatra tsara azo ny amin'ny andrenivohitra dia fantatrareo tsara fa nanomboka ny lamina izany izao. Ny any ambanivohitra koa niakatra be dia efa manomboka ny lamina koa izao ny any ambanivohitra. Ny rarintsika dia misy fahaiza-manao amin'ny manomboka amin'ity toerana ity dia mba tena ho fongotra tanteraka ny kidnapping. Ilay fongotra moa izany ny tena tonga an'ilay izy tratrany dia ho resy lahatra ireo aza manao an'io intsony. Rehefa manao an'io aloha dia tsy afa-bela na ianao sanatria ny vava hifandona amin'ny mpitandro filaminana dia ho maty, na ianao aratra, na ianao raha voasambotra aloha dia higadra tsy afaka voatsotra. Misy fanondrana sy miaraka amin'ny fitsarana ny ao amin'ny tribonaly izany sy ny any amin'ny fonja amin'izao. Izany hoe rehefa manao kidnapping izany ianao dia tsy ho afa-bela intsony. Fandridrana asa ny eo anivon'ny brigade antikidnapping ary miara-miasa akaiky amin'ireo zandary eny amin'ny kianja sy hafahana ihany koa manokatra fanadihadiana sy fikaroana an'ireo olon-dratsy. Na dia ny zandarimarim-pirenena aza no nanangana ity sakelika hiady amin'ny fakanan-keriny ity dia nanambara ny sekretera-panjakana mihodidin'ny zandarimarim-pirenena fa misokatra amin'ny rehetra izy ireo. Hatreto izany zao mbola zandarima daholo ny ao fa araky ny kabarina ataoko teo misokatra izay amin'ny fiaraha-miasa amin'io le cellule mixte d'enquête taloha mba ao zany no isy an'azy rehefa miaraka amin'ny magistrat, miaraka amin'ny polisy, miaraka aminay dia ao daholo ny atao. Ka manokatra varavara zay zay tsy anana fa efa fampidinika izay amin'ny nivoan'ny ministra moa tena hoe ahoana ny ahafahana manateraka izay fiaraha-miasa izay indrindra indrindra hoa ahafahana mandrindra ny asa tsy isy tsony la croisonnao hoe manana vaovao ny polisy dia tazonina any aminy any, manana vao ny gendarme dia tazonina any any, manana vaovao ny mpitsara dia tazonina any aminy any. Tsy izay izany nyzahana tsy isy tsony fa misy da donné ray tavelao ahafahana manao ny ady amin'ny resaka kidnapping. Mahasahana ny Madagasikara ny brigade antikidnapping ary na ny fakanan-kery ny andrenivohitra na ambanivohitra dia iasany avokoa. Ankoatra io resaka fakanan-keriny io dia mifameno amin'ny pakady eo ampelatanany zandarimaria iadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny fametrahany ity sakelika ity. Ny tetika rehetra iadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana dia mifandray aminy ary isan'izany ny dispositif papango izay efa napetraka amam-bolana maro teto andrenivohitra. Etsy amin'ny toby Ratsimandrava andrefana Ambohijanahary no misy ny brigade anti-kidnapping.